Gaga anareo kristianina ry reto a! Tena gaga mihitsy aho aminareo zany a! Izaho Koto inona moa zany? Lazainareo fa mpanenjika kristianina, lazainareo fa mpanaratsy kristianina indray no iadivanareo raha ohatra manakiana ny vehivavy ino moa manao fiakanjo tsy maotina, miboridandridana, mamoamoaka nono, mamoakamoaka vody. Dia nareo kristianina indray ve miady amin'i Koto amin'izay zavatra izay? Zay tena tsy azoko mihitsy, tsy azoko mihitsy. Dia avy eo koa nareo sarotiny be nareo amin'ny hoe i Koto manambanimbany gasy, sarotiny nareo amin'ny maha malagasy nareo a, maha fier anareo le maha malagasy anareo. Nefa dia ny tovovavy manao inona moa zany fihetsika mamoafady, ah mamoafady. Fiakanjo mamoafady a, reny indray no arovanareo mafy ka tena tsy azoko tsony, tsy azoko tsony ny nanareo malagasy, tsy azoko tsony e, tsy azoko tsony. Asa ny nanareo koa raha tsy fantatrareo ny tianareo atao e, tsy azonareo inona ny antsoina hoe fivavahana, tsy azonareo inona ny antsoina hoe kristianina, zay koa zavatra tsy azonareo mihitsy zavatra zay, zay le izy, zay no tena olana, fa ny fivavahana hafa de mahazo tsara an'le izy hoe rehefa mivavaka tompoko eh, silamo ianao na ismaélien agaikan ianao, karana ianao an, na jiosy judaïste ianao an, na inona moa zany hindouiste ianao an, de ny fiakanjo tompoko surtout fiakanjon'ny vehivavy an, de hitandremana, tandremana tsara ny akanjon'ny vehivavy satria olona mivavaka zany an, be dia be ny zavatra tandremana, be dia be zavatra fadiana fa tsy zay tianao atao an, namoaka ny lavatainao ianao, nanaoka n'inona ianao an, de azonao atao daholo, amin'ny palapala, amin'ny nono sy retraretra. Zay zavatra hoe tsy azonareo mpivavaka mihitsy, sa hoe ny kristiana rery ny inona moa zany manana lalana hanao fihetsika mamoafady? Hoe zay zay mihitsy, ary zay mihitsy no maha samy hafa ny ny kristiana sy ireo fivavahana hafa ireo. Betsaka loatra koa ilay hélicoptère. Ny fivavahana kristiana zany tena sadasada e. Sadasada ny azy, zay mihitsy zavatra tsy tiako hoe na ianao hivavaka na ianao tsy hivavaka. Fa tsy hivavaka ianao nefa revenao ny toaka sy ny fijangajangana rehetrarehetra sy ny jombiry sy ny rehetrarehetra mipalapala amin'ny string any amin'ny place rehetrarehetra. Non. Na ianao mivavaka na ianao tsy mivavaka. Zay. Fahamotiana tompoko dia ilaina fivavahana fa tsy haiko na verset inona ao anatin'ny Baiboly ny ahitanareo hoe famelana tanteraka. Fa ny tena marina dia ny fahasimbany n'inona moa zany ny kolontsaina malagasy tamin'ny nahatongavan'ny kristianisma mahatonga an'izay zavatra izay. Ny fahasimbany. Potehany kre n'inona moa zany ny kristianisma, ny fanjanahantany, ny culture malagasy dia lasa ohatran'ny hoe milay be zany mipalapala zany. Fa ny olona mivavaka, na silamo ianao, dia mitandrina ianao amin'ny fiakanjon'ny vehivavy. Tsy hanao, tsy vitan'ny hoe provocation. Sasany mieritreritra hoe aa nareo lehilahy tokony hitandro zao zao zao, fa eo ilay lafiny provocation hoe ny olona tsy mieritreritra n'inon'inona, fa ianao raha ohatra boridandridana miaraka amin'ny inona moa zany bikini string eo ianao an, dia mety miteraka fanafintohinana ho an'ny sasany. Fa ny tena marina, inona moa zany fihetsika mendrika no tokony tadiavina aminareo vehivavy, le fahamendrehana, fa le inona moa zany nareo na hitarika fahotana ho anay lehilahy an. Problème anareo sy Jesosy zany, problème reo sy Andriamanitra zany hoe enao mitarika fahotana ho an'ny lehilahy be dia be, misy lehilahy manao baolina eo, de iny enao miaraka amin'ny inona moa zany miaraka amin'ny bikini en string na manao topless enao mandalo eo ah, de ny lehilahy ve no omena tsiny raha ohatra manao baolina lehilahy tsy metra ninininina, fa problème anao sy Andriamanitra sy Jesosy zay zavatra zay, zay tsy fantatrao mihitsy fa de. Mandeha amin'ny anao ho an'ilay izay tena dondrona bado tsy malala tsy mahazo resaka aloha ny zavatra niresahako tamin'io resaka hoe Sophie Randria io, zavatra resahako tamin'io dia zao, zay tiany zay anaovan'ny fiainana tsy sarahako, zay anaovan'ny fiainany any na hiboridana izy na hanao ohatran'ny alika izy any amin'ny plage any, zay tiany anaovana azy fiainany zany, za tsy miditra amin'ny fiainan'olona fa hoy za hoe. Rehefa le vehivavy kosa tsy manao fitondran-tena, inona moa zany, mitazona ny fady, mitazona sotiavana malagasy, dia tsy tokony izy no ny representer ny malagasy amin'le fête de l'indépendance. Zay ngamba be dia be mihitsy tsy nahazo ny zavatra zay, hoe tsy idirako zay fiainany, zay anaovany fiainany any, nanao inona partouze izy, nanao inona moa zany, tsy haiko. Sadomasochiste izy, fiainany zany, vie privée zay tiany anaovany vatana, araka ny filazanareo, fa sainy kosa. Raha ohatra ki representer ny gasy izy, Madagascar izy amin'ny fahaleovantena ny 26 juin io dia mba olona montina sy mendrika mi representer ny fahamontina malagasy no tokony ho eo. Zay no tiako tenenina fa tsy rarahako zay fiainany any, tsy rarahako zay fiainany, tsy hidirako am'zay fiainany any fa tsy azonareo zavatra zay fa zao fotsiny. Efa miresaka an'izany any. De oza ah, ka izy kosa tsara vatana ka ah, fahatanorana anie mandalo zao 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 zao. Fa reo hoe mieritreritra, fa reo hoe mieritreritra fa inona moa zany ny vatana tsara de fierté. Fierté amin'inona? Fierté amin'inona le vatana tsara? Hoe tokony asehon'ny lehilahy rehetra zao tontolo zao ah, fa io anao fa manao bikini miaraka amin'ny string. De ny inona moa zany ny soutien-nao ah, ny lohan'ny nono fotsiny sisa no takona. De reo hoe mieritreritra hoe fierté zany, hoe vedette anao, malaza be anao amin'ny bandy. Fa araka ilay nazavaiko teo hoe matetika ny bandy, matetika ny sipa tia mipalapala amin'ny Facebook de aman-taonany maro izy eo mipalapala amin'ny inona moa zany Facebook sy Instagram eo. Fa ny bandy rehefa haka vady a, de le sipa maotina na de tsy de manja loatra le sipa antonontonony reny ny ataony vady mariazy ho tany am-piangonana. Zay ny réalité ah. Fa fahadisoana fa inona moa zany ny tombotsoa hoe raha tsara vata ianao, inona ny tombotsoa anehoanao vatanao amin'ny lehilahy eran'izao tontolo izao, anehoana azy amin'ny anadahinao, amin'ny cousin-nao, amin'ny la famille-nao, amin'ny marin-nao, amin'ny marraine-nao, amin'ny parrain-nao. Inona, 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 inona le tanjona? Fierté amin'inona, inona le maha fier? Amiko, ny zavatra maha fier dia hoe nahazo diplôme, satria ianao miketrika ianao an, ny inona moa zany, nianatra ianao an, intelligent ianao an, zay an tokony haha fier. Fa tsy ny hatsaranao bika mihitsy no tokony haha fier, satria ny hatsaranao bika tsy zatra nataonao amin'izany, naturel, ianao teraka ohatran'iny, ohatran'iny ianao, dia zay tsy zatra nataonao, inona tokony haha fier anao amin'iny? Zay zavatra tsy azon'zareo mihitsy hoe fier, fier hono izy amin'ny vatany zao zao zao. Dia avy eo lazaina fa hoe aa i Koto mialona, mialona, mialona inona? Na reny hoe nareo nge mora matimaty lolona hoe top model e, mora matimaty lolona hoe misy e, dia vao amin'ny zesta manao shooting amin'ny Facebook reny. Fa na io Sophie io, na i Amiatsy, sipa kimbiana kely reny, fohy kely, bitika be, tsisy top model an'ireny mihitsy ry draba isany a, tsisy top model an'ireny mihitsy, tsisy amisy an'ireny mihitsy. Ah, iny inona moa zany Sophie Randria iny? Naka sary niaraka tamin'iny ny sipako tany amin'ny RNS tamin'ny talohan'ny Covid iny, nisy RNS tany inona moa zany tany Vichy. Niaraka naka iny fa fohy kely ny sipa iny. Ary ny sipako mbola manja lavitra noho iny ka za moa hialana anazy amin'inona? Inona ny ialonako anazy? Inona ny ialonako anazy amin'ny inona moa zany ny fihetsika mamoafady ataony io? Inona ny ialonako anazy? De nareo de problème nareo de zay foana hoe tia miady aman'olona, tia inona moa zany mialona olona. Inona ny ialonako azy? Ataoko inona izy? Raha ohatra ka sipa ohatran'ireny nahitako ny vadiko na ny sipako inona tamin'ny Facebook de tsy naka vady mihitsy aho, tsy haka vady sipa ohatran'ireny, tsy haka vady. Fa rehefa mi-representer firenena izy, jereo ny nahazo an'i Valérie Beg, Miss La Réunion, nanao Miss izy, lany Miss izy, fa rehefa hitan'olona amin'izay ny sary nipalapala, sary mamoafady tany amin'ny Instagram sy Facebook, dia nasoron'ny olona le inona moa zany le écharpe maha Miss anazy, satria tsy mendrika hi-representer an'i La France ny olona ohatr'izany. Sarotra be manazava anazy, tsy azonareo mihitsy le izy e, tsy azonareo mihitsy fa mila fahamotinana ty fiainana ty, mila fahamotinana. Ka raha ohatra anao hoe afa-panadinana ianao, nahita asa tsara ianao, na tsy haiko inona zavatra vitanao tamin'ny fiainanao de zay no tokony hahafiaranao, fa tsy hoe tsara vatana ianao de izay tsy tiavana avoaka amin'ny bandy, inona, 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 inona le tanjona? Inona ny azonao amin'izay? Azahoanao vady mariazy ve zavatra izay? Azahoanao vola ve zavatra izay? Zay tena very be nareo, very be nareo eo ny maha malagasy. Ah, trop loatra le hélicoptère, le maramila, le inona moa zany, vita le patrouille des glaciers de mitatitra entana le maramila de anina. Fa zay zavatra tsy tsapanareo sipa. Faly ny hamoaka fahatany ny nononareo sy ny vodinareo izay sy tamin'ny bandy fa izay bandy ange ka manana eritreritra ahoana ny fomba fijerinay anareo. Zay zany fa tsy eritreretinareo fa ny tsy fisian'ny saina ary matetika sipa bado no tia manao an'io fa be dia be ny sipa manja tsara vatana fa tena rehefa miakanjo dia manaja tena. Hitan'ny olona foana ianao hoe tsara vatana, hitan'ny olona foana ianao tsara bika. Na manao akanjo mihaja ary anao hitan'ny olona foana. Tsy voatery hanao string ianao ao vao fantatry ny olona hoe tsara vatana. Fa ny tsy fisian'ny sainao matoa anao manao an'izany. Zay le izy. Ka nareo anjaranareo mifidy na nareo hijanona maha kristiana anareo. Hijanona maha kristiana anareo rehefa hivavaka nareo dia misy be dia be zavatra tsy tandramana ny fahamotinana. Avy eo koa ny tsy inona moa zany tsy fampidirana fakam-panahy ho an'ny sasany. Zay no mahatonga ny silamo tsy mipalapala. Zay no mahatonga ny karana tsy mipalapala. Zay no mahatonga ny jiosy tsy mipalapala. Satria ireo olo ireo mivavaka. Fa ny kristianina tsisy règle mihitsy. Samy manaonao zay patany, toaka, vehivavy, ny retraretra, inona moa zany, filibana ara-nofo sy retraretra. Ka na amiko, na hivavaka na tsy hivavaka. Tsisy raha amizay, tsisy choix. Asa tsy ampianarin'ny pasiteranareo mihitsy ve zany? Tsy narahiny amin'ny katesizy ve zany hoe manana fahamotinana rehefa mivavaka, rehefa olona mivavaka? Izaho jentilisa indray no mampianatra anareo, mampianatra ny tenisy isan'andro, ary izany jentilisa indray no miady aminareo amin'ny resaka hoe tokony mba hisy inona moa zany fahamotinana amin'ny fiainana. Zay le izy.